Tonga soa daholo zavan'ny Zanagasikara. Ho azavaina aminareo ilay izy. Eny, tsy manina fa tsy reraka manazava ilay izy eny fa na dia hoe be dia be ary ilay izy izany zaraina teo. Ho an'ny vehivavy môlamôla, tsy misy tokony maha-môlamôla an-dry miteny an'ny olon-tian-dry izany mihitsy hoe mbola virjiny ho'a ndry. Fady ny miteny an'izany. Na olona tsy mieritreritra haka vady an-dry ara lasa mihatsara velatsihy maka an-davaka. Tsy mahazo miteny an'izany. Ndry môlamôla hoe za mbola tsy niaraka tamin'ny olona hafa. Misy karazany ange io lavaka io e, samy manana ny toe-batany tsirairay. Misy vehivavy teraka vao teraka izy tsy misy an'ilay antsoina hoe hymen, ilay hoditra manify iny an, ilay vakian'ny lehilahy. Ka raha ohatra ndry môlamôla mahay vava amin'ny lehilahy izy, za tena mbola tsy niaraka tamin'ny lehilahy mihitsy hatramin'izay dia raikitra amin'izay ny ady saritaka avy eo jerena, iny fa tsirapaka fotsiny avy eo. Dia eo amin'izay izy sarahany ndry. Normal be ndry raha sarahany satria ohatran'ny hoe lasa nandainga. Ambon'izay koa jerena fa lasa tsisy rà. Raha ny tokony ho izy misy rà. Fa jerena ilay izy ohatran'ny tsisy rà. Dia ny ndry koa be indrindra fa lozy môlamôla. Tsy filaza izany hoa. Azony ho an-dry irery, anjaran'ny lehilahy avy eo rehefa hiaraka nareo, rehefa tonga ny action dia eo izy vao mahalala na tsy mahalala. Misy karazana ankiefatra ilay izy izany, misy ny vehivavy vao teraka tsisy an'ilay izy, misy indray ilay hymen iny lavaka anankiray, misy indray ilay hymen feno lavadavaka be dia be ary misy ilay hymen misy somary lavalava ilay lavaka satria rehefa tonga fotoana ny vehivavy tsy maintsy hivoaka ny rà, izay ny anton'ilay izy. Raha mampiasa tampon ny vehivavy dia mety ho rovitra ilay izy, raha mandeha bisikileta lava mety ho rovitra ilay izy, raha mpanao gymnase matetika mety ho rovitra ilay izy. Misy karazany ihany koa ilay izy, ny sasany elastika matevina, ilay hoditra manify iny, misy indray manify. Raha hoe natevina ilay izy taloha ka lasa niha-nanify dia mety izay vokatr'ilay natao teo aloha teo, ilay niresahako teo. Tsy misy tokony maha-môlamôla an-dry hiteny an'izay dia mipetraka fanontaniana izay hivady aho fa ahoana matahotra, raha ohatra ndry ka mbola matahotra ndana ihany aloha mijanona célibataire fa ny lehilahy tsy hanaiky hadalain-dry amin'izany mihitsy, ny olona any amin'ny tany arabo Raha mivady ry zareo ka atao mariazy dia tadidio tsara fa le lavaka ndry any aoriana any lavahana atao tsara lavaka tsara mihitsy mialohan'ny ampiasaina le eto amin'ny lalan-jaza eto raha ohatra ka mbola tsy vonona ndry. Zany ny any amin'ny tany arabo. Dia ndry ato mbola mbola be ah marary za tsy hanao an'izy fa dia ahoana zany tokony atao? Lehilahy tsy hanaiky an'izany. Vao omaly aho nahita publication mahakasika ilay vehivavy hoe aa tsy nanaiky ilay sipako dia farany tereko dia kanjo ilay izy nalazo tampoka avy eo. Tandria izany. Lehilahy mahita lavaka, zay foana mahafinaritra lehilahy, lavaka ity dia eo aho basy. Fa tsy izay ny ataon-dry izay fa mila tonga sain-dry hoe lehilahy amin'ny maha biby anazy io foana no mahafinaritra anazy, mila mivonona aloha ndry, raha mbola tsy vonona ndry mijanona célibataire. Fa tsy môlamôla hoe andeha hanambady dia hoe marary matahotra be, inona ny lehilahy hanaiky an'izany? Vao olana eo ndry avy eo dia lazain-dry fa lehilahy mpanohana, mpanolana nefa indry no tsy mahay miaina. Mazoto tsy mazoto. Matoa ndry manambady zay dia vonona zany fa tsisy an'izany tsy vonona izany. Ary raha tsy mazoto ao ndry lasa izy manenjika makorel. Dia izay. Torohevitra nataoko an'ny vehivavy rehetrarehetra, mba matotra. Io tsy fahamatorana io no mampatonga an-dry lehilahy aza vao mainka mijaly ao anatin'ny tokantrano. Izay foana ny ao anatin'ny sain'ny lehilahy, lavaka ny ao anatin'ny sainy. Manao sipa ary ndry tsy hamelà maika indray ndry fa vady, raha mbola tsy vonona mijanona célibataire. Matetika ilay izy misy rà, indraindray koa tsisy rà. Ilay izy koa tsy maintsy marary ao anatin'ny telo andro, efatra andro, dimy andro, fito andro, herinandro raha ela indrindra, tsy marary intsony ilay izy. Fa tsy hoe marary be dia marary be. Fa inona no asahin'ny lehilahy an'izany, ny handavaka an'io no hahafinaritra an'azy? Dia izay. Mazotoa.